Le fihaonana androany iny fagnamafisana le fagnentanana natao mahakasiky ny fiarovana. Anatin'izay zany fagnentanana mafimafy kokoa ho an'ny mponina agny agnivon'ny fokontany sy toerana tanàna maro ao anatin'ity Nosy Be ity. Misy fokontany 42 sy ireo boriborintany misy arrondissement administratif, arrondissement municipaux ireo dia nentanina. Avy eo koa fanakalozan-kevitry amin'ny soso-kevitra amin'ny asa rehetrarehetra iarahana mahakasika izay fisorohana izay. Avy eo koa teto no fampahafantarana ny dingana vita, avy eo ny zavatra misy amin'ny fitantanana ataon'ilay komity misoroka sy mitantana io valan'aretina. Raha mahakasika frontière izay, iny moa raha famodiana izay frontière izay, izay tsy fahefagnantsika aty ifotony izay fa ny zavatra natao fotsiny fagnamafisagna ny fiarovagna ny ato anatiny natao, ny fifamezivezegna, ny fivoahagna sy fidiragna eto Nosy Be amin'ny alalan'ny fiampitagna an-dranomasigny dia efa niasa efa misy 3 andro izay le ny equipe ny santé sy ny mpitandro filaminagna, ny APMF momba igny dia anaty No fidirana eto zany na amin'ny aéroport dia efa mandeha regny. Dia mahakasika izay fankatonana fidirana na sisintany Nosy Be zay mbola tsy agny antsika hatreto fa ny fiantohana, avy eo koa fagnaraha-maso ny vidin'entagna eto an-tsena moa any an-tsena dia efa natao regny retraretra regny.